Adventist World Radio. The Voice of Hope. Radio Adventiste iraisam-pirenena. Miaraka amin'ny feo fanantenana. Izay manako any ho any, ny radio maneran-tany, ilay feon'ny fanantenana hitondra toky hazava. Toy izao ny fanontaniana izay apetratsika matetika hoe, Maninona ary ny olona sasany tsy mba tia anao rehefa mba tena maneho ny maha ianao anao marina ianao e? Manomboka izao anefa dia aleo hajanontsika any izany fomba fisainana izany fa izao kosa no ndeha hapetratsika raha vao mitady hieritreritra izany isika hoe, Maninona ary aho no mandany ny fotoanako amin'ny fieritreretana sy fahatahorana izay mety ho fijerin'ny olona ahy e? Manomboka anio an! Rehefa hitanao fa mety ary tsy tokony handratra ny hafa fotsiny ny zavatra ataonao, dia tohizo hatrany izany, ary ny fiainanao no banjino. Raha toa mantsy ka ny fahatahoranao ny mety ho fomba fijerin'ny olona anao no antony anaovanao zavatra anankiray, dia tsy afaka ny hahatratra ny tanjona izay efa napetrakao mihitsy ianao noho ny tahotra ny mety ho fitsarana sy fandatsan'ny olona anao. Mety ho kivy ianao noho izany, nefa anio tianay ny manambara aminao fa misy olona anankiray any izay tsy mba hitsaratsara na handatsa anao velively. Tsy iza izany fa ilay Jesosy izay namoa ny ainy ho antsika e! Rehefa manao zavatra anankiray ianao dia ataovy toy ny ho an'Andriamanitra izany. Amin'izay mantsy, rehefa fantatrao fa ankasitrahan'Andriamanitra ny zavatra ataonao, dia aza manahy intsony fa tohizo hatrany izany, ary aza mieritreritra izay mety ho fijerin'ny hafa anao akory. Ary na inona na inona ataonareo, hoy ny Soratra Masina, dia ataovy amin'ny fo tahaka ny ho an'ny Tompo fa tsy ho an'ny olona. Kolosiana toko fahatelo, andininy faha-23. Amen. Ankoatry ny fihainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny mihaino ny fandaharan'ny radio AWR sampana teny malagasy isan'andro amin'ny alalan'ny YouTube. Feo fanantenana. Izay voasoratra ihany no tsiahiviko eto izaho Hikorontana ny tany lavo izao rehetra izao. Very hevitra daholo zay milaza ho mahay. Hisy aretina mandoza mbola tsisy hatrizay. Fa nareo vahoaka sisa ho sedrainy ihany koa. Fahoriana na ny kisa mbola hitranga eto koa. Maro ireo olom-boafidy zay ho voafitaka. Fa nialany ireo didy, niala izy nisitaka. Fa ianao io manahoana, mbola hijoro foana ve? Na handrava manoloana ireo sedra marobe. Ho antsika izay tavela, mbola verinay ihany. Fa ny Tompo tsy mahela, reo teny fikasany. Dominique. Fa nareo vahoaka sisa ho sedrainy ihany koa. Fahoriana na ny kisa mbola hitranga eto koa. Maro ireo olom-boafidy zay ho voafitaka. Fa nialany ireo. fitaka. Fa ianao io manahoana, mbola hijoro foana ve? Na handrava manoloana ireo sedra marobe. Ho antsika izay tavela, mbola verinay ihany. Fa ny Tompo tsy mahela, reo teny fikasany. Fa ianao io manahoana. Ankoatry ny fihainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny mihaino ny fandaharan'ny radio AWR sampana teny malagasy amin'ny alalan'ny Facebook isan'andro amin'ity pejy ity. Feo fanantenana. Alasaro ny faminanian'ny Baiboly. Alasaro ny faminanian'ny Baiboly. Fianarana mitohitohy ireo faminaniana apokalyptika ao amin'ny Baiboly. Nomanin'ny Radio Advantista Iraisam-pirenena na ny Feon'ny Fanantenana ho anao. Iza marina moa Babylona? Iza ilay Babylona ara-panahy ankehitriny? Nahoana no asain'Andriamanitra miala ao Babylona isika mialohan'ny hiaviany indray eny amin'ny rahon'ny lanitra? Manasa anao àry hanaraka famelabelarana ara-tsoratra masina atolotry ny foiben'ny Radio Advantista Iraisam-pirenena na ny AWR, nomanin'i Camille Ottman, filoha lefitry ny AWR. Ny namanao Elia Andriamitansoa no hanolotra izany amin'ny teny malagasy. Dia misaotra anao manaraka tsy tapaka ity fandaharana manokana nomanin'ny foiben'ny radio AWR ity. Azo antoka fa hitondra hery ho anao izany. Miaraka aminao hatrany ny mpiara-mianatra aminao Elia Andriamitansoa. Nianarantsika teto ny antso mazava dia mazava ataon'Andriamanitra izay tena tia Azy ary tsy te ho renoka ao anaty fitaka mba hivoaka ao Babylona ara-panahy. Tena ilain'ny tsirairay amintsika fantatra tsara izany ilay hoe iza i Babylona izay mba hahafahako miala ao. Ankoatra izay efa nianarantsika teto mahakasika an'izany Babylona izany, dia mbola misy toetoetra hafa tsy maintsy fantarintsika mahakasika an'ity Babylona ity izay rafitra ara-pivavahana. Babylona dia ivon'ny fivavahana tamin'ny sary. Izay izany no toetra anankiray mampiavaka azy koa. Ivon'ny fivavahana tamin'ny sary nandritry ny vanim-potoanan'ny Testamenta Taloha manontolo. Fa dia mbola mitohy amin'ny endriny moderina izany amin'izao fotoana izao ary izay no maha voafitaka ny olona maro. Mba hahatakarantsika lalindalina kokoa ny misterin'i Babylona Lehibe voalaza ao amin'ny Apokalypsy toko faha-17, dia andeha isika hanangona sary ao amin'ny Babylon'ny Testamenta Taloha. Niroborobo ny fivavahana tamin'ny sary tao Babylona. Jesosy kosa anefa dia manasa antsika hakeo aminy mivantana, fa tsy navelany ho elanelan'ny sary na ny sary vongana na sary hita maso isika. Tsy tiany ho elanelan'iza n'iza ny fifandraisantsika aminy. Tsy tokony hisy na inona na inona manelanelana antsika aminy. Tsy ilaina ny manatona an'i Jesosy amin'ny alalan'ny mpanalalana, mpanelanelana, na olona na zavatra. Tena tia anao anie Izy ka tiany raha hifandray aminy mivantana ianao. Tsy misy zavatra tokony hanelanelana anao sy ny Mpamonjinao. Ary rehefa tsinjon'Andriamanitra mialoha ny toe-javatra tahaka an'izany, dia nataony ao anatin'ny Didy folo mihitsy izany toe-javatra izany, ny fandrarana antsika. Tsy hiankohoka na hivavaka amina sarin-javatra voasokitra. Izao no voalaza ao amin'ny Eksodosy toko faharoapolo andininy fahefatra sy ny fahadimy. Eksodosy toko faharoapolo andininy fahefatra sy ny fahadimy manamarina an'izany. Aza manao sarin-javatra voasokitra ho anao, na mety ho endriky ny zavatra eny amin'ny lanitra ambony, na izay ety amin'ny tany ambany, na izay any amin'ny rano ambanin'ny tany. Aza miankohoka eo anatrehiny ary aza manompo azy, fa Izaho Jehovah Andriamanitrao dia Andriamanitra saro-piaro. Henonao ve izany? Mazava anie izany e! Hoy Jesosy, Aza mampiasa sary amin'ny fiankohofana ataonao amin'Andriamanitra. Teboka. Tena nampiasa sary be dia be tokoa mantsy Babylona, ary maro tamin'izy ireny no avy amin'ny fanompoan-tsampy izay nentina tany Roma. Rehefa izany dia nisoko mangina tao amin'ny fiangonana kristiana. Ireo Rain'ny Fiangonana sy ireo mpitarika dia nihevitra an'ireny sary ireny ho masina sy voatokana. Dia averin'ny Baiboly mazava tsara fa iray ihany ny Mpanalalana eo amin'Andriamanitra sy ny olona, dia Jesosy izany. Ny famonjena ahy sy ny famonjena anao sy ny lalanao mankany amin'ny fiainana mandrakizay dia amin'ny alalany irery ihany. fa tsy amina lalana olombelona izay mety manota mety maty ohatrantsika. Na iza izy na iza. Izao no ambaran'i Jesosy eo amin'ny Jaona toko faha-14 andininy fahenina. Jaona toko faha-14 andininy fahenina. Izaho no lalana sy fahamarinana ary fiainana, tsy misy olona mankany amin'ny Ray afa-tsy amin'ny alalako. Izy mivantana. Dia izao no hanamafisana an'izany amin'ny Jaona toko fahavalo andininy faha-24, Jaona toko fahavalo andininy faha-24, Fa raha tsy mino ianareo fa Izaho no Izy, dia ho faty amin'ny fahotanareo ianareo. Dia nataon'i Petera nanakoako ireo teny ireo, rehefa nitory teny izy, ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko fahefatra andininy faharoambinifolo. Asan'ny Apostoly toko fahefatra andininy faharoambinifolo. Aza adinoina itony toko sy andininy manokana itony. Ary tsy misy famonjena amin'ny hafa, fa tsy misy anarana hafa ambanin'ny lanitra nomena ny olona izay ahazoantsika famonjena. Tsy mazava ve izany? Tsy misy famonjena amin'ny hafa, tsy misy anarana hafa ambanin'ny lanitra nomena ny olona izay ahazoantsika famonjena. Ary dia aza gaga ianao raha misy tetikasa hanapotehana an'io Baiboly io, hanoloana an'io Baiboly io. Efa renao ve izany? Lazaina fa efa lany andro, mila mise à jour, mila ampifanarahana amin'ny toetr'andro hono. Isika no mila mampifanaraka ny fiainantsika amin'izay voalazan'ny Baiboly raha tiantsika ny hahafantatra ny zava-misy amin'izao fotoana izao ary ho vonona amin'izay zavatra hitranga ary tsy maintsy mitranga tsy ho ela. Be dia be ny olona manara-drian-drano fotsiny amin'ny fanompoana an'Andriamanitra, fa tsy mamantatra izay asain'Andriamanitra ataony dia latsaka ho azy ao anatin'ny vovon'i Satana. An-tapitrisany ireo Kristianina no manaja ireo sary ireo ho zavatra azo ivavahana, satria izay no nampianarina azy. Fisandohana anefa izany, ary hanakana anao hanalavitra ilay hany tokana tena afaka mamonjy anao. Izany no anankiray amin'ny fitaka lehibe ataon'i Satana ankehitriny, mba hanakonana ny sain'ny olona tsy hahita ny fahamarinan'ny Tenin'Andriamanitra. Ny toetra lehibe anankiray hafa ananan'i Babylona fahiny, ary miseho amin'ny endriny moderina ankehitriny, izay tsara ho fantatsika koa dia ity, Izy no foiben'ny fampianaran-diso momba ny fahafatesana. Mampianatra fampianaran-diso izy ny amin'izay mitranga rehefa maty ny olona anankiray. Avy tao no nahazoana ny foto-pampianaran'ny mpanompo sampy izay milaza fa Tsy maty ny fanahin'ny olona na maty aza ilay olona. Ny hevi-diso milaza fa velona ny maty dia lainga izay milaza fa rehefa maty ianao dia misy fanahy tsy mety maty avy aminao izay velona mandrakizay mandeha miririha eny ananona eny. Efa nianarantsika teo aloha fa Satana no tompon'io fampianaran-diso io mba hahafahany mamitaka antsika. Tsy avy amin'ny fivavahana kristianina marina izany, ary tena tsy avy amin'ny Baiboly mihitsy. Afaka miverina soamatsara amin'ireo famelabelarana izay efa natao teto teo aloha isika mikasika an'izany maty izany, manaona ny toetran'ny olona. rehefa maty, fa mazava ny voalazan'ny Tenin'Andriamanitra mikasika an'izany. Ary izay no tanjon'izao famelabelarana izao anie, ny hamerina antsika amin'ny Baiboly 100%. Raha misy fanontaniana tonga ao an-tsainao, na misy antom-bavaka angatahanao amin'ny fotoana rehetra, na koa misy fijoroana ho vavolombelona azonao zaraina, dia manorata amin'ireto adiresy manaraka ireto. Pejy Facebook. Feo fanantenana. Na ny laharan'ny finday. 034 06 797 62. 032 75 379 74. Vao tsy ela akory izay dia nisy mpiara-miasa nitantara tamiko fa nisy vehivavy kristianina fantany tsara mipetraka any avaratr'i Madagasikara any, nisehoana lehilahy anankiray izay efa maty ary nalevina herinandro talohan'ny nisehoany taminy. Rehefa natory izy indray alina, ity ramatoa ity izany, dia gaga raha nahita an'io lehilahy io nijoro teo am-baravaran'ny tranony. Izany hoe efa tafiditra ao an-trano. Ilay varavarana anefa mikatona tsara. Noheveriny mantsy hoe olona mamaky trano hamono na tahaka an'izany. Dia gaga izy fa nanatona azy moramora ilay rangahy dia nandohalika teo akaikiny sady nitalao taminy hoe vonjeo aho fa marary ny atiko sy ny valahako rehefa matory aho. Rehefa nandinika azy tsara ilay ramatoa dia tadidiny fa ilay rangahy efa maty sy nalevina herinandro lasa ity miseho aminy ity. Soa ihany fa efa nianatra tsara momba ny toetry ny maty araka izay ampianarin'ny Baiboly azy ity ramatoa ity. Ary fantany tsara fa Satana maka ny endrik'ilay rangahy efa maty io. Dia izao no navaliny azy. Satana maka endrik'olona efa maty ianao. Fa amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta, mialà eto. Dia nanjavona avy hatrany ilay olona. Nanjavona. Ny ampitson'iny an dia nisy naman'io ramatoa io izay mipetraka lavitra dia lavitra azy, fa niakatra teo an-tanàna dia tafahoana taminy. Dia notantarainy taminy ny fisehoan'io rangahy efa maty io taminy tamin'ny alina. Taitra koa nefa ilay ramatoa rehefa nandre an'izany satria tena niseho taminy koa io rangahy io io alina io ihany ary ny mahagaga dia tamin'ny ora mifanakaiky no nisehoany koa tamin'ity ramatoa anankiray ity. Fa nolazainy fa dia noroahany ihany koa tamin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia nanjavona. Hitanao amin'izany fa na kristianina efa mahalala tsara ilay fitaka aza dia mbola andraman'i Satana fitahana. Ny tena mahavoafitaka ny olona dia izao, fantatsika fa ny namoronan'Andriamanitra ny olona dia vovoka nasiany fofon'aina. Vovoka no novolavolain'Andriamanitra dia nasiany fofon'aina, mahavelona ny vavorony, dia tonga olombelona izy. Rehefa maty ny olona anankiray dia miverina madiodio any amin'Andriamanitra ilay fofon'aina izay namelomany an'ilay olona. Tsy misy fangarony, tsy ny fanahin'ilay olona no velona sy miakatra any an-danitra fa ilay fofon'aina avy amin'Andriamanitra tsy misy fangarony. Mazava ny voalaza ao amin'ny Mpitoriteny toko faharoambinifolo andininy fahafito. Mpitoriteny toko faharoambinifolo andininy fahafito. Ny vovoka dia hiverina amin'ny tany toy ny teo, fa ny fanahy kosa hiverina amin'Andriamanitra izay nanome iny. Fa araka ny efa nianarantsika teto dia anisan'ny mahasarotra ny fandraisantsika Malagasy azy indrindra indrindra dia satria adikantsika fanahy avokoa, na ny fanahy âme na ny fanahy esprit. Ny toetra ohatra dia raisintsika hoe fanahy, ny fofon'aina fanahy, ny angatra fanahy, ny Fanahy Masina fanahy. Kanefa miavaka tsara mihitsy ireo amin'ny dikanteny hafa na ny dikanteny fototra nandikana ny Baiboly. Ka mila mianatra tsara isika e, mba tsy ho voafitaka. Satria ny olona mino ny fanahy tsy mety maty anie dia be dia be mihitsy ny fitaka azon'i Satana atao aminy. Andeha anie isika hijery fitaka anankiray izay efa nahazo ny Jiosy fahiny. Ary nampitain'Andriamanitra tamin'i Ezekiela ilay hafatra. Ao amin'ny Ezekiela toko fahavalo andininy fahatelo ambin'ny folo sy ny fahefatra ambin'ny folo. Ezekiela toko fahavalo andininy fahatelo ambin'ny folo sy ny fahefatra ambin'ny folo. Mbola hahita fahavetavetana lehibe izay hataony koa ianao. Izany hoe zavatra maharikoriko ataon'ireo olona ireo, dia nentiny ho eo anoloan'ny vavahadin'ny tranon'i Jehovah, izay manatrika ny avaratra aho, ary indreo nisy vehivavy nipetraka teo nitomany an'i Tamoza. Fa iza moa Tamoza hoy ianao? Tamoza dia andriamanitry ny zava-maniry ny mpanompo sampy tamin'izany fotoana izany. Jereo anie ny fomba hidiran'ny fanompoan-tsampy teo anivon'ny zanak'Israely e! Reto vehivavy ireto dia nipetraka nitomany an'i Tamoza. Nino ny Babylonianina fa rehefa maizina mantsy ny ririnina sy ny lanitra, ary lava be ny alina, dia maty hono Tamoza. Kanefa amin'ny lohataona dia hitsangana amin'ny maty Tamoza. Ary nisy tamin'ireo vahoakan'Andriamanitra jiosy nanaiky an'izany hevi-diso avy any Babylona izany, izay nivantana avy amin'ny mpanompo sampy. Izany no anambaran'i Ezekiela fa amin'ny fiankohofan'izy ireo amin'i Tamoza dia mivavaka amin'ny maty izy ireo. Betsaka no mbola mivavaka amin'ny maty vokatry ny tsy fahalalana, vokatry ny fiheverana fa tena tsy maty tanteraka ilay olona. Ny foto-pinoana diso momba ny fahaveloman'ny maty sy ny fanahy tsy mety maty dia nandady tsimoramora nankao amin'ny fiangonan'ny Testamenta Taloha avy amin'ny fanompoan-tsampy, ary mbola izany no miseho amin'izao fotoana izao. Mampitandrina antsika ange ny Tenin'Andriamanitra e! Voasoratra ireny ho fananarana antsika amin'izao fotoana izao, hoy ny voalazan'ny Tenin'Andriamanitra. Ahoana hoy ny Mpitoriteny toko fahasivy andininy fahadimy? Fampatsiahivana izay efa nianarantsika ity. Mpitoriteny toko fahasivy andininy fahadimy. Fa fantatry ny velona fa ho faty izy, fa ny maty kosa tsy mba mahalala na inona na inona, ary tsy manana valim-pitia intsony izy hadino ny fahatsiarovana azy. Ny laingan'i Satana voalohany tamin'ny olombelona anie dia izay e! Tsy ho faty tsy akory ianareo ry Eva. Inona no tiany tenenina? Mandainga Andriamanitra. Tsy ho faty izany ianareo. Na mandika ny didiny nareo tsy olana. Tsy maty izany nareo. Maika azy nareo lasa mitovy aminy. Ary mariho fa tahaka an'izany foana ny endriky ny fakam-panahy izay entin'i Satana. Efa nananan'i Adama sy Eva anie ny zavatra rehetra e! Tena feno! Kanefa asain'ny devoly mitsiriritra izay tsy ananany izy. Ary tsy ho azony atao mihitsy ny manana azy, satria an'ny Mpamorona irery ihany, zavatra izay efa nitsiriritin'i Satana hatramin'izay no asainy ataon'i Eva koa. Dia tratra i Eva. Ary mbola io lainga taloha nataony tamin'i Eva io ihany no mbola mamitaka ny olona maro an'arivo taonany aty aoriana. Ny tsy fahafatesan'ny fanahy, na koa ny fivavahana amin'ny maty, ny fiankohofana amin'ireo sary izay mampiseho ny maty, ireo rehetra ireo dia hevitra sandoka izay nivoaka avy amin'ny mpanompo sampy, dia ny fanolorana fanatitra ho an'ny maty, izay mety ho ataontsika amin'ny fontsika rehetra noho ny tsy fahalalana, kanefa manome fahafaham-po an'i Satana isika amin'ny fanaovana an'izany. Tsaroantsika tsara fa rehefa namitaka an'i Eva ange Satana, Dia menarana ny fomba nisehoany e! Tsy miseho mivantana mihitsy izy. Kanefa rehefa nanaiky ny feon'ilay menarana i Eva, dia nanaiky an'i Satana ny dikan'izay. Dia izao hitantsika izao ny vokany, tsy ho faty tsy akory ianareo, kanefa firifiry izay no efa maty? Andeha hojerentsika vetivety anie ny amin'ny foto-pinoana diso momba an'ireo lazaina hoe olo-masina, lazaina fa mihevaheva eny rehetrarehetra eny. Finoana izay mifanohitra amin'ny teny vao novakintsika tao amin'ny Mpitoriteny toko fahasivy teo izany. Nianarantsika fa ampitovian'ny Baiboly amin'ny torimaso ny fahafatesana. Ary in-dimampolo no ilazan'ny Soratra Masina an'izany, satria mijanona ao am-pasany ny maty. Dia iza izany ireny fanahy mihevaheva ireny? Tsy olona maty nitsangana izy ireny. Izao no vakintsika ao amin'ny Apokalypsy toko faha-16 andininy fahefatra. Apokalypsy toko faha-16 andininy fahefatra. Fa fanahin'ny demonia ireo ka manao famantarana sady mankany amin'ny mpanjaka amin'izao tontolo izao. Dia manasa anao koa hamaky izay voalaza ao amin'ny Mpanjaka faharoa toko fahatelo amby 20 andininy faha-24. Mpanjaka faharoa toko fahatelo amby 20 andininy faha-24. Ary ny nanao azy ho tsindrin-javatra, sy ny mpanao hatsarana, sy ny terafima sy ny sampy ary ny fahavetavetana rehetra izay hita tany amin'ny tany Joda sy tany Jerosalema, dia nesorin'i Josia koa, mba hanatanterahana ny tenin'ny lalàna voasoratra ao amin'ilay boky hitan'i Hilkia mpisorona tao an-tranon'i Jehovah. Nahoana moa nampahatsiaro ny sitrapon'Andriamanitra izay voarakitra tao anatin'ilay boky? Ary isika dia mahazo tombontsoa satria eo am-pelatanantsika avokoa izany. Ary raha mandinika tsara ianao, an, Ny fampianarana momba ny fanahy tsy mety maty anie dia manala, manaisotra ao an-dohantsika ao ny hilantsika ny herin'ny fiverenan'i Kristy fanindroany, izay hanangana ny olony amin'ny maty rehefa tonga Izy. Inona ary no ilantsika Mpamonjy, izay hamonjy antsika, hanangana ny maty eto amin'ity tany ity, raha toa ka efa mba mitsingevana ho any an-danitra ny olona rehefa maty? Tsy efa nandinika an'izany ve ianao? Raha mino ny tsy fahafatesan'ny fanahy ianao, dia hino koa fa rehefa maty ianao dia mankany an-danitra avy hatrany. Nefa raha marina izany, nahoana no mbola ho avy Jesosy hanangana an'ireo maty eo am-pasana, raha toa ka efa any an-danitra izy ireo? Ary moa ve tsy halahelo mafy ianao raha ho ampidinina indray rehefa ho avy Izy? Satria ianao efa mba any, ka nahoana no ampidinina indray? Saingy fampianaran-diso avokoa izany. Aza mandray am-bolony re ry havako ô. Diniho tsara ny Tenin'Andriamanitra. Manafoana ny hilantsika ny fiverenan'i Jesosy fanindroany izany fampianaran-diso izany. Tian'Andriamanitra isika haniry ary tsy hijanona hientanentana amin'ny fiandrasana ny fiverenan'i Jesosy, ary efa maika ny amin'izany fotoana faratampony izany ny lanitra manontolo. Kanefa lasa mampihena an'izany fanantenana ao amintsika izany ity fampianaran-diso momba ny fanahy tsy mety maty ity. Ankoatra an'izay, dia mariho tsara fa fomba anankiray noforonin'i Satana koa izany finoana ny fanahy tsy mety maty izany. Hahatonga ny olona tsy ho liana amin'ny fivavahana amin'Andriamanitra mihitsy raha mbola velona, fa hanara-po amin'ny filan'ny nofo, satria maninona? Rehefa maty tsinona ho lasa fanahy sisako. Hitantsika amin'izany ny loza ateraky ny finoana ny fanahy tsy mety maty. Nahoana no be dia be ny fiangonana maty ara-panahy ankehitriny? Nahoana no rehefa ho faty ny olona vao manakaiky ny fiangonana? Any an-dafy tena be dia be an'izany, ary misy aza fiangonana akaikin'ny fasana mihitsy ny misy azy, any ivelany any. Nahoana no betsaka ny fiangonana no tsy manana hery ara-panahy? Satria Verin'izy ireny ny fanantenana ny amin'ny fiverenan'i Kristy fanindroany. Very ilay hafanam-po mirehitra ny amin'ny fahatongavan'i Jesosy. Very ilay finoana ny fananganana ny tena amin'ny maty, izay lasa resaka am-bava fotsiny. Ka manasa antsika re hiverina amin'ny Tenin'Andriamanitra madiodio e! Tsy misy fiarovana anao amin'ireo fitaka ataon'i Satana afa-tsy izay ihany, tsy hoe rehefa nahazatra dia marina sy mety. Tsy mandeha amin'ny demokrasia ny fahamarinan'Andriamanitra. Tsy ny demokrasian'olona hovonjena efa simban'ny fahotana hamoaka hevitra efa maloto, malemy, no ndeha hanovana indray ny fahamarinana madiodio napetrak'Andriamanitra. Fahadisoana lehibe izany, fitaka goavana mihitsy. Ankoatra izay dia hojerentsika indray ny toetra hafa mampiavaka an'i Babylona. Satria asaina miala ao anie isika e. Babylona dia foiben'ny fivavahana amin'ny masoandro. Ny fivavahana amin'ny masoandro rehetra dia niainga avy tamin'ny fomba fanaon'ny mpanompo sampy isan-karazany. Manan-danja ity teny ao amin'ny Ezekiela toko fahavalo andininy faha-16 ity, izay hovakintsika. Ezekiela toko fahavalo andininy faha-16. Izao ny zavatra naseho tamin'i Ezekiela. Vakintsika, Dia nentiny ho eo amin'ny kianja anatiny amin'ny tranon'i Jehovah aho, ary indro teo am-baravaran'ny tempolin'i Jehovah, dia teo anelanelan'ny lavarangana fidirana sy ny alitara, dia nisy tokony ho 25 lahy, niamboho ny tempolin'i Jehovah ka nanatrika ny atsinanana, ary ireo dia niankohoka nanandrify ny masoandro nanatrika ny atsinanana. Tafiditra, efa tamin'izany no efa tafiditra, tafiditra ny fivavahana amin'ny masoandro. Ity misy tantara kely mahavariana izay hanampy antsika hahatakatra ny niandohan'ny fivavahana amin'ny andro alahady ho solon'ny sabotsy, ankoatra izay efa nianarantsika teto. Neken'ny Jiosy ny fampianaran'i Babylona momba ny tsy fahafatesan'ny fanahy. Dia nivavaka tamin'i Tamoza efa maty izy ireo. Tao amin'ny tempolin'ny tranon'Andriamanitra izy ireo, dia ilay tempoly jiosy natao hivavahan'izy ireo amin'Andriamanitra, dia nitodika ara-bakiteny nanatrika ny masoandro, dia tsy maintsy niamboho tamin'ny tempolin'i Jehovah izy ireo mba hahafahany manatrika ny fiposahan'ny masoandro avy any atsinanana. Nivavaka tamin'ny masoandro ireo mpitarika ireo. Nivavaka tamin'ny masoandro fa tsy nivavaka tamin'ilay namorona ny masoandro. Toe-javatra efa niseho teo anivon'ny Jiosy fahiny ny fivavahana amin'i Bala. Ary tamin'ny andron'i Ahaba vadin'i Jezebela, dia tena ny fitondram-panjakana mihitsy nandray an'izany ho fivavaham-panjakana. Dia izay sisa tavela, satria vitsy an'isa, anisan'izany i Elia, tamin'ny fijoroana amin'ny fahamarinana mifanaraka amin'ny Tenin'Andriamanitra, dia nohenjehina. Aza gaga isika fa izay rehetra tena mijoro amin'ny fahamarinana mifanaraka amin'ny Tenin'Andriamanitra dia efa nilaza Jesosy fa tsy maintsy hohenjehina. Kanefa, hoy Jesosy ao amin'ny Lioka toko faharoambinifolo andininy faharoambytelopolo, Lioka toko faharoambinifolo andininy faharoambytelopolo, Aza matahotra, ry ondry vitsy, fa efa sitraky ny Rainareo ny hanome anareo ny fanjakana. Ka mazava amintsika ny tantara fa avy any Babylona no niandohan'izay fivavahana amin'ny masoandro izay. Hoy ingahy James Frazer ao amin'ny bokiny mitondra ny lohateny hoe The Worship of Nature, boky faha-11, pejy 529. Tao amin'ny Babylona fahizay, hoy izy, dia efa hatramin'ny fahagola no nivavahan'ny olona tamin'ny masoandro. Niova endrika fotsiny izany amin'izao fotoana izao, fa amin'ny endrika tena moderina no anehoan'i Satana azy. Nankalazaina toy ny zava-masina ny masoandro, tafiditra tao anatin'ny rafi-piankohofana mihitsy. Izany no famelezana voalohany nataon'i Satana tamin'ny fiangonana. Misy bokin'ny tantara anankiray koa mitondra ny lohateny hoe The Two Babylons, nosoratan'ny Doctor Alexandra Hislop, ao amin'ny takila fahadimy amby zato. Izao no vakintsika ao, Mba hampihavana ny mpanompo sampy sy ny anaram-piangonana kristianina, i Roma, amin'ny fanohizany ny paikadiny, dia nandray fepetra nampifangaro ny fetim-pivavahana kristianina sy ny mpanompo sampy ary mba hahatonga ny mpanompo sampy sy ny kristianina izay tafalentika tao amin'ny fanompoan-tsampy amin'io lafiny io sy amin'ny zavatra maro hafa mba hifandray tanana. Izany moa dia tao anatin'ny paikadin'i Constantin fahiny izay mpivavaka amin'ny masoandro emperora romana tamin'ny fampitambarana ny kristianina izay nivavaka sabotsy, sabata avokoa taloha sy ny mpanompo sampy izay nivavaka tamin'ny andro alahady. Natambany mba hampitambatra ny fanjakany. Kanefa lasa nampandeferina ny didin'Andriamanitra, ny sitrapon'Andriamanitra. Ka manasa antsika Andriamanitra amin'izao fotoana izao mba hiverina madiodio amin'ny Teniny. Hitanao ve izay lazain'ny Tenin'Andriamanitra ao amin'ny Apokalypsy toko faha-17? Milaza izy fa maro amin'ireo foto-pinoana diso no tafiditra ao am-piangonana. Nampitandrina izy fa niala tamin'ny fahamarinan'ny Soratra Masina ny fiangonana. Ity misy fanambarana anankiray izay mety tsy hampino anao ary mety mahagaga anao mihitsy. Nosoratana mpanoratra batista anankiray. Mpanoratra malaza izy ity. Ny lohatenin'ilay boky dia hoe The Baptist Manual, nosoratan'i Docteur Edward Hiscox. Fanambarana nataony tamin'ny taona 1893 izy ity tamin'ny mpitandrina batista an-jatony. Nohazavainy ny nahatonga ny alahady ho tafiditra tao am-piangonana. Hoy izy, Mahonena fa ny alahady izay tonga niaraka tamin'ny mariky ny mpanompo sampy dia nanjary kristianina amin'ny anaran'Andriamanitra masoandro. Rehefa izany dia noraisina ary nohamafisin'ny fahefana papaly izay nihemotra ary nolovain'ny protestantisma toy ny zava-masina. Teboka. Azontsika marinina izany. Fanambarana manala sarona nataon'ny mpanoratra an'ilay boky The Baptist Manual izany. Dia milaza ny alahelony tahaka an'izany koa ny mpaminany Ezekiela, satria nomen'Andriamanitra ho antsika ny Sabatany ho famantarana. Ao amin'ny Ezekiela toko faharoapolo andininy faharoambinifolo, Ezekiela toko faharoapolo andininy faharoambinifolo, Ary nomeko azy koa ny Sabatako ho famantarana ho amiko sy ho aminy, mba ho fantany fa Izaho Jehovah no manamasina azy. Be dia be ireo fampianarana avy any Babylona izay asain'Andriamanitra hialantsika, satria efa akaiky ny fiaviany. Anisan'izany ny tsy fahafatesan'ny fanahy sy ny fivavahana amin'ny maty. Marina fa betsaka amin'ireo olona izay mivavaka amin'ny fomba diso no tena tia an'i Jesosy, ary tena manao izany amin'ny fony, nefa miaina amin'ny andro farany isika, ry namako. Mila miverina manontolo amin'ny Baiboly isika. Andriamanitra dia tsy Andriamanitry ny marimaritra iraisana. Ny fahamarinana dia fahamarinana. Ary mijanona ho fahamarinana. N'inon'inona ataontsika olombelona, tsy manova n'inon'inona izany. Ny mety amintsika dia ny manaiky, ny manaiky amim-panetren-tena ny marina, satria tsy maintsy hanatrika an'izany isika ary ho tsaraina amin'ny refin'ny fahamarinan'Andriamanitra fa tsy amin'ny refin'ny fahamarinana napetrapetrak'olombelona izay handiso fanantenana antsika raha tsy sahy mijoro isika. Mampahatsiaro mpivady izay mpitandrina tao amin'ny fiangonana anankiray any Papua Nouvelle-Guinée izany. Helen sy Simon no anaran'izy ireo. Nolazain'izy ireo fa isaky ny mamaky Baiboly izy ireo dia tsy tafandrimandry mihitsy amin'ireo lahatsoratra momba ny Sabata. Ary rehefa nitory teny i Helen indray mandeha, dia niniany nodinganina izay andininy miresaka mikasika ny Sabata, satria tsy hitany mihitsy izay fomba nazavana azy. Indray alahady, raha teo am-pitoriana teny tao am-piangonana izy, dia nodinganiny indray ireo andininy ireo. Tsapany tamin'izay fa nilainy ny mbola hanao fianarana lalina kokoa. Raha teny an-dalana ho any an-trano izy mivady dia nivavaka mangina, fa raha tarihan'Andriamanitra amin'ny fahamarinana izy ireo, dia hanaraka an'izany. Ry namako, izany vavaka izany dia vavaka hovalian'Andriamanitra mandrakariva. Ary afaka manamarina an'izany izahay fa be dia be, tena be dia be, eto Madagasikara fotsiny dia efa be dia be ireo olona tso-po izay nafana fo tamin'ny fanarahana fahamarinana tsy mifanaraka amin'ny voalaza ao amin'ny Baiboly, kanefa rehefa nangataka tamin'Andriamanitra izy hoe, ohatra mampisalasala ahy izany, inona ny marina, fa mba hazavao ny saiko Andriamanitra ô, dia gaga ianao fa tena nasehon'Andriamanitra azy mazava izany. Dia manaraka ny marina izy ireo. Amin'izao fotoana izao Helen Simon dia efa vita batisa ara-baiboly, dia nanorina fiangonana mihitsy izy ireo. Noravany ny tranony mba hahafahany manome toerana lehibe hanaovana fiangonana, dia nanao trano teo akaiky izy. Tamin'ny andron'i Hezekia teo anivon'ny zanak'Israely fahiny, dia efa tafiditra tao amin'ny vahoakan'Andriamanitra ny fahadisoan-kevitra, vokatry ny fidiran'ny mpanompo sampy tsikelikely tao amin'ny fiangonana, ary nisy antso mihitsy nataon'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Ezekiela mahakasika an'izany. Ao amin'ny Ezekiela toko faharoa amby 20 andininy faha-26. Ezekiela toko faharoa amby 20 andininy faha-26. Ny mpisorona dia mandika ny lalàko sy mandoto ny zavatra masina. Tsy manavaka ny masina sy ny tsy masina izy, na mampiseho ny tsy fitovian'ny maloto sy ny madio, ary mitampi-maso tsy hijery ny Sabatako izy, ary tsiratsiraina ao aminy aho. Ka aza gaga isika fa fanaon'Andriamanitra mihitsy ny mandefa fampitandremana tahaka izao alefa amintsika izao, fa tsy afokafenina na safosafoana ny marina. Manandra-peo Daniela fa hisy fahefana amin'izao andro izao, voalaza ao amin'ny Daniela toko fahafito andininy fahadimy amby 20, Daniela toko fahafito andininy fahadimy amby 20, izay hitady hanova fotoana sy lalàna. Ry namako, tsy misy fiangonana na fikambanana na rafitra na olon-tokana eto an-tany manana fahefana hanova ny lalàn'Andriamanitra na hanova ny teniny. Averina ihany fa Jesosy tenany mihitsy no niteny, tsy tonga Izy handrava fa hanatanteraka. Tsy misy ho foana akory amin'ny lalàna na tendron-tsoratra iray aza mandra-pahatanteraka izy rehetra. Matoa tena nataony amin'ny antsipiriany mihitsy hoe na tendron-tsoratra iray aza dia fantany fa hisy hanova izany. Ny fampianaran-dison'i Babylona momba ny toetran'Andriamanitra sy ny fitondrany no antony iantsoana ny olona hiala ao anie. Halan'Andriamanitra izany rafi-piankohofana sandoka izany, satria foto-pinoana avy amin'ny devoly ireny entina mamitaka ny zanany. Maro be ireo mbola voafitaka, araka ny voalaza ao amin'ny Ohabolana toko faha-16 andininy faha-25. Ohabolana toko faha-16 andininy faha-25 manao hoe, Misy lalana ataon'ny olona ho mahitsy, Kanjo lalana mivarina any amin'ny fahafatesana no iafarany. Ka rariny raha mandefa antso Andriamanitra, satria mandeha amin'ny fahatsoram-po ny olona mandeha amin'ny lalana heveriny fa mahitsy. Dia asainy miverina amin'ny fahamarinana madiodio amin'ny Tenin'Andriamanitra. Isika rehetra anie samy tian'Andriamanitra e! Dia izany no iantsoany antsika hiala amin'ny fandrika sy ny fitaka hiala ao Babylona. Hiala amin'ireo fampianaran-diso mifanipaka amin'ny fahamarinana mazava ao amin'ny Tenin'Andriamanitra. Tsy fialan-tsiny amin'ny fahadisoana sy ny fahotana ny tsy fahalalana, satria misy lalana misokatra amin'izao fotoana izao ry namana, ahafahanao mahalala sy manaraka ny sitrapon'Andriamanitra. Mivoha izany varavarana izany, ary tsy misy afaka manidy raha tsy efa sitrapon'Andriamanitra. Nomeny antsika ny Teniny, mba hifankazarantsika amin'ny fampianarany, ahafantarantsika izay takiny amintsika. Rehefa tonga teo amin'i Jesosy ny mpahay lalàna anankiray ary nanontany azy hoe inona no hataoko handovako ny fiainana mandrakizay, dia fanontaniana ihany koa no navalin'i Jesosy azy manao hoe, Inona no voasoratra ao amin'ny lalàna? Dia apetraka amintsika koa izay fanontanian'i Jesosy izay, rehefa mitady ny marina ianao. Inona no voasoratra ao amin'ny lalàna? Inona no voasoratra ao amin'ny Tenin'Andriamanitra? Fa tsy hoe inona no lazain'i ranona na lazain'i ranona na lazain'i anona. Tsy ampy ny manana faniriana tsara. Efa tsara fa tsy ampy. Ary tsy ampy ny manao izay heverinao fa marina. Na koa izay lazain'ny mpitandrina na lazain'ny radio na lazain'ny boky fa marina. Fa hamarino ao amin'ny Tenin'Andriamanitra re olona e! Tandindomin-doza ny famonjena ny tenanao raha tsy mitrandraka ny Soratra Masina ho an'ny tenanao manokana ianao. Tsy ho sambatra mihitsy ianao na dia milaza ny tenany ho kristianina aza, ary voamarina ara-baiboly anie izany e! Ao amin'ny Apokalypsy toko voalohany andininy fahatelo, manao hoe, Sambatra izay mamaky sy mihaino ary mitandrina izay voasoratra ao anatin'ity faminaniana ity, fa antomotra ny andro. Mila mihaino, mila mamaky, mila mandalina, mila mitandrina. Nahoana moa? Satria Jesosy mihitsy no nilaza fa Satana dia mandefa fisandohana mialoha ny fiavian-dRainy amin'ny rahon'ny lanitra. Dia hoy ianao hoe tsy misy an'izany? Mampandainga an'i Jesosy ianao raha miteny an'izany. Hanaovan'i Satana fisandohana mamim-bahoaka avokoa ireo fahamarinana ao amin'ny Baiboly. Noho izany dia mila mianatra amin'ny Baiboly ho an'ny tenanao ianao. Ary rehefa mahafantatra an'izany ianao dia asaina mba hizara an'izany amin'ny hafa. Alaivo an-tsaina kely anie e, raha maheno fofon-tsetroka ianao sanatrian'izany avy any ivelany any dia mamono tranonao, mivoaka ny tranonao ary mahita ny tranon'ny namanao mirehitra kanefa tsy hitan'izy ireo. Efa tena milelalela anefa ny afo eo amboniny eo. Ka farafaharatsiny dia tsy maintsy hiantso azy ireo ianao hanao hoe, Afo, afo fa mivoaha mandosira! Mandosira! Dia sady hiantso ny pompier ianao. Sa tsy izany ve, ry namana? Raha misy olona na fiangonana na fikambanana mampianatra anao fa tsy manan-kery intsony ny didy folon'Andriamanitra, ary efa foana ny lalàn'Andriamanitra izay mitaratra ny toetrany, Kanefa milaza izy fa tsy ilaina intsony izany amin'izao andro izao, dia mandosira. Mandosira ho ao amin'ny Baiboly. Izao ny fiangavian'i Jesosy ao amin'ny Testamenta Vaovao, ao amin'ny Jaona toko faha-14 andininy faha-15. Jaona toko faha-14 andininy faha-15. Raha tia Ahy ianareo, dia hitandrina ny didiko. Ry namako, ny Testamenta Vaovao no milaza an'izany. Ka raha misy mampianatra anao zavatra mifanipaka amin'izay voalazan'ny Tenin'Andriamanitra, mandosira, mandosira ao amin'ny Baiboly. Raha misy milaza aminao fa efa novana izany, dia omeo azy izay voalaza ao Malakia toko fahatelo andininy fahenina, Malakia toko fahatelo andininy fahenina manao hoe, Fa Izaho Jehovah dia tsy miova, isika no miovaova. Raha misy mampianatra anao fa mbola manana vintana faharoa ny ho voavonjy ianao aorianan'ny fiverenan'i Jesosy, mandosira hiala amin'izany fitaka lehibe izany ry namana. Niarahantsika nahita niverimberina tao amin'ny Soratra Masina fa Jesosy dia hitondra ny valiny nataon'ny olona tsirairay amin'ny fiverenany fanindroany, ary tsy misy famindram-po fanindroany intsony aorianan'izay. Ampitahain'i Jesosy tamin'ny andron'i Noa izany. Famerenana no ataontsika. Rehefa nikatona ny varavaran'ny sambo fiara dia tsy nisy famonjena fanindroany intsony, ka anio ny fotoana fanararaotra. Tsy misy antoka ho an'ny rahampitso anie, indrindra fa eto amin'ity tontolo efa potika misy antsika ity, izay feno fisavorovoroana sy tsy voafehy. Hevero fa ny tena zava-dehibe indrindra dia ny famonjena anao amin'ny alalan'i Jesosy. ary tsy afaka hiantoka an'izany ho anao na iza na iza. Raha toa ka misy mampianatra anao fa amin'ny fomba miafina no hevian'i Jesosy indray eny amin'ny rahon'ny lanitra, dia mandosira ho ao amin'ny Baiboly e! Fantaro izay voalaza mazava momba an'izany. Io ihany no refy tsy misy diso ny fahamarinana. Rehefa fantatrao ny marina dia zarao am-pitiavana sy amin'ny fanetren-tena feno amin'ireo tsy mahalala an'izany. Ny Fanahy Masina no handresy lahatra izay rehetra tena mitady ny fahamarinana amin'ny fahatsorana sy amin'ny fony rehetra. Niarahantsika namaky fa ny maso rehetra no hahita ny fiaviany eo amin'ny rahon'ny lanitra, miaraka amin'ny famirapiratan'ireo anjeliny sy ny feon'ny trompetra mafy. Anakoako hamirapiratra maneran-tany izany fotoan-dehibe faratampony izany. Hiharihary amin'ny rehetra ny fiverenan'i Jesosy fa tsy ho zavatra miafina any ho any. Ary eny amin'ny rahon'ny lanitra Jesosy no hotsenaintsika fa tsy miteha-tany ety intsony ny tongony amin'ny fiaviany fanindroany. Izany no voalaza mazava ao amin'ny Tenin'Andriamanitra. Raha misy mampianatra anao koa fa ampijaliana mandrakizay hono ny mpanota ka mirehitra ao amin'ny afo izy ireo ankehitriny mandritry ny mandrakizay dia mihazakazaha ao amin'ny Baibolinao manamarina an'izany. Nianatra ny soratra masina isika ary nahita ny masontsika fa tsy misy afo be mirehitra izany any ho any fa kosa handevona tanteraka ny ratsy fanahy ny afo avy amin'Andriamanitra amin'ny farany ary ho faty ny afo aorianan'izay. Ny vokatry ny afo be ihany no ho mandrakizay fa tsy ny faharetany. Ilaintsika ny mampahatsiaro an'izany fahamarinana lehibe rehetra izany, satria manoloana ny fitaka lehibe isika. Ho mafy ny fitaka. Henoy anie ny zavatra nolazain'i Jesosy momba an'izany ao amin'ny Matio toko faha-24 andininy faha-24, Matio toko faha-24 andininy faha-24, Fa hisy Kristy sandoka sy mpaminany sandoka hitsangana ka haneho famantarana lehibe sy fahagagana, ary raha azony atao dia ny olom-boafidy aza dia hofitahany. Ka aoka re tsy ho hamaivanina izany fampitandremana izany e! Ry namana, raha misy koa mampianatra anao ny tsy fahafatesan'ny fanahy, dia tsy maintsy mihazakazaka mankao amin'ny Tenin'Andriamanitra hijery ny marina ianao, satria izay ihany ny fiarovanao anao. Tsarovy fa io fampinoana ny olona fa ny fanahy tsy mety maty io an no fitaovana fara tampony ho entin'i Satana mamitaka. Hiseho amin'ny endriky ny olo-masina efa maty izy na mety haka tahaka ny endrik'i Jesosy mihitsy aza hanao fahagagana samihafa hambaboana olona ary hilaza amin'ny olona rehetra aorianan'izay fa efa novain'Andriamanitra ny didy folo, dia tsy maintsy hanaiky mora foana ianao rehefa tsy mahafehy ny fampianarana mikasika ny toetry ny maty, ary hino sanatria ny vava fa tsy maty ny maty, dia ho ampiasain'i Satana izany hamitahana anao velona. Isika rehetra anefa dia samy manota, mila mangataka famelan-keloka, mila ny fahamarinan'i Kristy hanamarina antsika foana isika. Izao anefa ny voalaza ao amin'ny Soratra Masina ao Mpitoriteny toko fahasivy andininy fahadimy, efa novakintsika teto fa averina ihany, ny maty tsy mahalala na inona na inona. Andriamanitra irery no manana ny tsy fahafatesana amin'izao fotoana izao. Ny loza lehibe dia izao, misy olona milaza hoe mistery izany, mistery izany fa aza miresaka an'izany, kanefa izy mino izay fampianarana natolotra azy fotsiny, fa tsy tia hahalala izay lazain'ny Soratra Masina. Vokatr'izany dia ialany ny fianarana Baiboly, satria heveriny ho lalina sy sarotra ho azy izany. Ny marina anefa dia izao, azony tsara ny teny tsotra ataon'Andriamanitra, saingy nampianarina azy tamin'ny fomba diso, ary rehefa nahazatra azy dia tsy te hiala amin'izany intsony izy. Kanefa mamita-tena ny olona tahaka an'izany, satria tsy hanova ny marina sy ny vokatry ny safidiny izany toe-tsaina izany. Misy dia misy ny olona tsy te hisahirana hitady ny marina, kanefa izao no aoka ho fantatsika, na iza na iza dia tsy maintsy handalo fitsarana eo anatrehan'ny fahamarinana, na ny efa maty aza dia tsy maintsy ho atsangana hiatrika ny vokatry ny safidiny. Ka aleo atrehina dieny izao rehefa tsy maintsy ho atrehina ihany amin'izay fotoana izay e! Amin'izao mantsy mbola afaka miverina mazava tsara amin'Andriamanitra sy ny fahamarinana ianao, fa amin'izay fotoana izay efa diso aoriana loatra. Izao no vakintsika eo amin'ny Matio toko fahafito andininy fahatelo ambin'ny folo sy ny fahefatra ambin'ny folo. Matio toko fahafito andininy fahatelo ambin'ny folo sy ny fahefatra ambin'ny folo. Midira amin'ny vavahady ety, fa lehibe ny vavahady ary malalaka ny lalana izay mankany amin'ny fahaverezana. ka maro ny miditra any. Ahoana hoe? Malalaka ny lalana izay mankany amin'ny fahaverezana, ka maro ny miditra any. Fa ety, izany hoe tery dia tery ny vavahady, Ary tery ny lalana izay makany amin'ny fiainana, ka vitsy no mahita azy. Tsarovy ry namako, fa olona valo monja niditra tao amin'ny sambo fiara tamin'ny andron'i Noa, ka voavonjy. Valo monja tamin'izao tontolo izao nisy tamin'izany fotoana izany. Milaza amintsika io lahatsoratra io fa tsy ny ankamaroan'ny olona no hifidy ny ho vonona rehefa tonga Jesosy. Mampitandrina antsika Jesosy eo Matio toko fahafito andininy fahadimy ambin'ny folo. Matio toko fahafito andininy fahadimy ambin'ny folo manao hoe, Mitandrema ianareo, fandrao voafitaky ny mpaminany sandoka, izay mankao aminareo amin'ny fitafian'ny ondry, fa ao anatiny dia amboadia mitoha izy. Izay izany ny fomba fiasan'ny mpaminany sandoka. Ary mamitaka izy satria manao fahagagana, dia ohatran'ny tena masina mihitsy ny fijery azy, fa ao anatiny, hoy Jesosy, hay tena amboadia. Ary ny amboadia dia tena tsy mahazaka ny mahita ondry mihitsy fa ny hihinana ny ondry ihany no tena mahamay azy. Ka samia mangataka fiarovana amin'Andriamanitra e, fahazavan-tsaina avy aminy, fa omeny maimaimpoana ianao. Dia izao koa ny voalaza ao amin'ny Ezekiela toko faharoa amby roapolo andininy fahadimy amby roapolo. Ezekiela toko faharoa amby roapolo andininy fahadimy amby roapolo. Mikomy ny mpaminany eo aminy, tahaka ny liona mierona mamiravira aza izy. Mihinana olona izy sady mahalasa ny harena sy ny zava-tsoa ary mahamaro ny mpitondra tena ao aminy. Ary tsy vitan'ny mamahan-dalitra izany ilay mpaminany sandoka, fa tena alainy hatramin'ny harena sy ny zava-tsoa eo aminao. Ary izy no mahamaro ny mpitondra tena, mampieritreritra koa izany. Ry namana, tandremo mpampianatra sandoka, fa mampifikitra ny olona amin'ny lainga, ary manakana azy tsy hamaky ny tenin'Andriamanitra hitady ny fahamarinana. Io no anisan'ny hampiavaka an'ireny mpaminany sandoka ireny. Tsy hampirisika anao mihitsy izy handalina ny tenin'Andriamanitra sy hanamarina izay zavatra lazainy. Varianiny amin'ny fahagagana mamitaka fotsiny ianao mba hatoky izay rehetra ampianariny. Mampitandrina antsika koa Jesosy ny amin'ireo milaza ho afaka manova ny didin'Andriamanitra. Izao no lazainy mazava ao amin'ny Matio toko fahadimy ambin'ny folo, andininy fahatelo sy ny andininy fahenina ka hatramin'ny fahasivy. Matio toko fahadimy ambin'ny folo, andininy fahatelo sy ny andininy fahenina ka hatramin'ny fahasivy. Nahoana ianareo no mandika ny didin'Andriamanitra noho ny fampianarana voatolotra anareo, ka dia foananareo ny tenin'Andriamanitra noho ny fampianarana voatolotra anareo? Ry mpihatsaravelatsihy, marina ny naminanian'i Isaia anareo hoe, Ity firenena ity manaja amin'ny molony, fa ny fony kosa lavitra Ahy. Koa foana ny hivavahan'ireo amiko raha mampianatra ny didin'olombelona ho fampianarana izy. Matio toko fahadimy ambin'ny folo andininy fahatelo sy ny fahenina ka hatramin'ny fahasivy. Tsy miantso anao hiala ao amin'ny tontolo anankiray Andriamanitra, hiala ao Babylona, raha tsy hampiditra anao amin'ny tontolo anankiray azo antoka. Dia ao anatin'ny tontolon'ny vahoakany sisa. Dia ireo vahoaka sisa izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny finoana an'i Jesosy. Izay no voalaza fa hampiavaka azy eo amin'ny Apokalypsy toko fahefatra ambin'ny folo ka ny andininy faharoa ambin'ny folo. Manao antso Jesosy, Miverena aty amiko, ao amin'ny fahamarinako izay tsotra sy mazava, tsy misy afaka hiantoka ny hoavinao afa-tsy Izaho. Miverena amiko, hoy Jesosy. Hanome tanjaka sy hery ho anao ho afaka hiala amin'i Babylona Jesosy. Hijoro eo amin'ny fahamarinan'ny Baiboly irery ihany. Mety hanontany tena ianao amin'izao fotoana izao hoe, 'Ahoana ny amin'ny olona manodidina ahy, izay tokony handrian'izao fahamarinana izao, ry namako? Ho tonga vavolombelona lehibe lavitra ho an'ny havanao sy ny namanao ianao amin'ny fanarahanao ny dian-tongotr'i Jesosy, rehefa tapa-kevitra tsy hijanona ao Babylona miaraka amin'izy ireo. Amin'ny fomba ahoana no hampitandremanao ny hafa amin'ny mariky ny bibidia, amin'ny fitoerana ao Babylona, nefa ianao mbola miaraka amin'izy ireo? Ho tahaky ny fihatsaram-belatsihy anie izany e! Dia tsy hisy vokany. Nilaza ampahibemaso Jesosy fa manana ondry sarobidy izay tsy mbola ao anatin'ny valany izy, fa rehefa mandre ny fahamarinana miantso azy izy ireny, dia hifidy ny lalan'Andriamanitra ireny olona ireny. Ao anatin'izany vanim-potoana izany isika amin'izao fotoana izao. Hitantsika ny fahasimban'izao tontolo izao. Tanteraka ny faminanian'Andriamanitra, ka izao no fotoana mety hanarahana ny marina. Tsy misy fotoana intsony tokony hijanonantsika amin'ny fisalasalana eo amin'ny fefin'i Babylona. Rehefa tonga ny fotoana fitsapana, ireo izay nanao ny Tenin'Andriamanitra ho fitsipiky ny fiainany dia hiharihary tahaka ny andro fahavaratra izy ireo. Azo fanaratsiana tsy takatry ny saintsika isika e! Kanefa hiharihary tsara daholo ny marina amin'izay fotoana izay. Tsy misy fahasamihafany voamarika ange eo amin'ny hazo maitso ririnina sy ny hazo hafa, fa rehefa mitsoka ny rivotry ny ririnina dia hita tsy miova ny hazo maitso ririnina. Fa ny hazo hafa kosa dia tsy misy ravina intsony. Amin'izao fotoana izao dia ohatran'ny hoe tsy misy fiavahany amin'ny kristianina tena izy ny mpampianatra sandoka, nefa tsy ho ela dia ho avy ilay fotoana izay hampibaribary ny fahasamihafana. Tsy misy miafina izay tsy ho aseho, hoy ny Tenin'Andriamanitra, rehefa manomboka ny fanenjehana. Ny mpivavaka tapany sy ny mpihatsaravelatsihy dia hihozongozona ka hiala amin'ny finoana, fa ny tena Kristianina kosa, hijoro satria naoriny teo ambony vatolampy ny finoany fa tsy tamin'ny fasika mora lasan'ny riaka. Izao no vakintsika ao amin'ny Jeremia toko fahina andininy faha-16. Izao no lazain'i Jehovah, Mijanòna eo an-dalana ianareo, ka izahao. Anontanio izay lalana masaka hatry ny ela, dia izay lalana mankany amin'ny tsara, ka iny no hizory, dia hahita fitsaharana ho an'ny fanahinareo ianareo. Jeremia toko fahiny andininy faha-16. Ka raha mijoro eo amin'ny sampanan-dalana ianao amin'izao fotoana izao, mandinika ny ataonao, te hivoaka avy ao Babylona ve ianao? Hifidy ny lalan'Andriamanitra. Aza misalasala, ry namako. Maniry ny hifikitra amin'ny fahamarinana ve ianao? Ary fantatrao fa hitarika anao hatrany amin'ny fahamarinana rehetra Andriamanitra. Manasa anao hiaraka mivavaka amiko. Rainay izay any an-danitra, mivavaka aho mba hisy fifohazana manokana ao amin'ny fo tsirairay avy izay mihaino izao famelabelarana izao. Tompo ô, henonao ireo miantsoantso hoe, Raiso ny fiainako, ary ento ho Anao fa foiko ho Anao izany. Ary raha toa ka rava ny zavatra rehetra manodidina anay, ny zavatra efa fantatray, dia tsy irery izahay noho Ianao, Tompo ô. Azonay atao ny ho tony sy ho voaro amin'ny fampanantenanao. Natoky taminay mandrakariva Ianao. Tompo ô, ampio aho handositra ho ao amin'ny Baibolinao, ho valin'ny fanontaniana rehetra ary amin'ny dingana rehetra izay hataoko, tahaka an'izany koa ireto mpiara-mianatra amiko ireto. Dia ho eo alohanay sy ho eo aoriananay Ianao, ary amin'ny tahotra rehetra izay atrehinay dia fantatro fa ho arovanao eo ambany elatrao izahay. Amin'ny fonay manontolo no anaovana izany vavaka izany. Amen. Raha misy fanontaniana tonga ao an-tsainao, na misy antom-bavaka angatahanao amin'ny fotoana rehetra, na koa misy fijoroana ho vavolombelona azonao zaraina, dia manorata amin'ireto adiresy manaraka ireto. Pejy Facebook. Feo fanantenana. Na ny laharan'ny finday. 034 06 797 62. 032 75 379 74. Mbola hitohy ny fiarahantsika mianatra, manantena ny mbola ho tafahoana aminao eto indray amin'ny manaraka. Fidio ny lalan'Andriamanitra. Mandra-pihaona indray ary tompoko. Adventist World Radio. The Voice of Hope. Radio Feo Fanantenana. Narahanao teo ny fandaharana novokarin'ny Feo Fanantenana amin'ny teny malagasy izay azonao averina sy alaina maimaimpoana amin'ny alalan'ny YouTube, Facebook, Feo Fanantenana. Mirary 24 ora finaritra ho anao ny AWR.